Faly miarahaba anao manaraka ny météo-ntsika. Toy ny mahazatra isaky ny alatsinainy dia aroso anao aloha izany ny fironana amin'ny ankapobeny ny mety ho toetr'androntsika mandritry ity herinandro ity. Raha ny zava-misy tamin'ny 12 ora atoandro teo aloha izany misy an'ity rahona ity hitantsika ato amin'ny sary ato, any amin'ny 20 kilometatra mahery atsinanan'i Diego any misy ny foibeny tamin'ny 12 ora atoandro teo fa amin'ny ankapobeny izy io mizotra somary miakandrefana izany ary vinavinaina mandalo aty avaratry ny Diego aty izy any amin'ny faramparan'ny herinandro. Na izany na izany aloha izany tsy misy atahorana amin'ny ankapobeny ny mety ho fivoarany satria dia azo lazaina fa tsy dia azo hery izy mandritra izay herinandro izay, fa ny fandalovany dia mety hampikorontana kely ny toetr'andro aloha izany raha ny aty amin'ny tendrony avaratra manokana no resahana ao anatin'izay. Ny ambiny kosa indray, misy an'ity rahona be hitantsika ato atsinanan'ny Nosy ity. Mbola mitoetra hatrany io izany saika mandritry ny 3 andro ary vinavinaina mbola mitondra rotsak'orana amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy sy ny aty amin'ny ampovoan-tany aty izany, ary ny maripana ihany koa moa izany manaraka an'izay ihany koa. Misy fidinana ny maripana nanomboka tamin'ny andro androany ity ary mitohy izay mandritry ny 3 andro eo, fa any amin'ny faramparan'ny herinandro dia tombanana misy fiakarana tsikelikely indray izay maripana izay, satria tombanana ihany koa hiverina maina ny andro ao anatin'izay. Ny tapany atsimon'ny Nosy, andrasana ny orana tandrifin-drahona mety haharay-kotroka any amin'ny andron'ny alarobia any. Marihana ihany koa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao fa somary mahazo vahana mihitsy izany aloha raha ny resaka havandra, indrindra ho an'ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ireo faritra avo moa no tena voakasika izay. Raha ny toetr'androntsika aloha izany ho an'ny rahampitso dia misy hatrany ny orana tandrivindrahona raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty, miitatra taty anaty tanin'ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra izay vao maraina. Ny ambiny kosa indray saika mandrahona aloha izany raha ny aty amin'ny tapany avaratry ny atitany aty, voakasika izay Analamanga, Vakinankaratra, Itasy, Bongolava ary Betsiboka, miitatra hatrany amin'ny morontsiraka avaratra andrefana izay rahona izay. Ny ambiny kosa mandrahona mitsitokotoko moa izany amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro, misy hatrany ny orana tandrivin-drahona raha ny aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy-Fitovinany, mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty ary ny tapany avaratra atsinanana ihany koa dia manorana tandrivin-drahona, voakasika ny any amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo ary mety mahazo ihany koa ny any amin'ny Nosy Be sy ireo distrika manodidididina azy ao izany. Ny aty amin'ny afovoan-tany, Mandrahona, Bongolava, Itasy, Analamanga ary Betsiboka izay mety arahina orana tandrivin-drahona ihany izay indraindray ho an'ny takariva indrindra indrindra. Ny ambiny moa izany amin'ny ankapobeny mandrahona mitsitokotoko indrindra ny atitan'ny atsimo andrefana, ny morontsiraka andrefana mibaliaka ny masoandro. Ny maripana antsika ho an'ny andron'ny talata rahampitso izay dia mbola manodididina ny 24, 22 degré ny ambony indrindra raha ny ampovoan-tany. Ny ilany atsinanana ihany koa dia milatsaka be ny maripana satria dia tafidina hatrany amin'ny 22 degré celsius ny any Mananjary sy ny any Faradofay ihany moa izany. Amin'ny ankapobeny izay tena nisy fidinana be satria dia efa nahatratra hatrany amin'ny 30 degré raha ny afovoan-tany manokana no resahana nandritry ny 2 andro, 3 andro lasa izay. Ny andron'ny alarobia mitohy hatrany ny orana, saika ny takariva aloha izany no miaina an'izay raha ny ampovoan-tany, fa ny morontsiraka atsinanana kosa indray dia manomboka ny maraina ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay ihany, izay mety ho arahin-kotroka izay ho an'ny aty amin'ny atitan'ny Ihorombe sy Atsimo Andrefana aty ary mipakatra aty amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany aty moa izany. Ny tendrony avaratra ihany koa dia ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay amin'ny ankapobeny. Ny maripana antsika tsy dia mbola nahitana fihetsehana firy aloha izany ny maripana amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany aloha izany no mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 36 degré celsius ny maripana anatin'izay, indrindra ny atitan'ny Analalava moa izany no tena ahitana an'izay sy ny aty Maevatanàna aty ihany koa. Raha ny andron'ny alakamisy dia mitohy hatrany ny orana izany ho an'ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny nosy aty, indrindra ny takariva, fa ny ambiny kosa efa saika miverina maimaina ny andro na dia somary misy ihany ny rahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny maripana antsika ho an'izay alakamisy izay dia efa hahatsapana fiakarana tsikelikely indray ny maripana ambony indrindra hatrany moa izany no resahana satria dia izay ihany no tena voakasika tao anatin'izay. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana tafiakatra hatrany amin'ny 26 degré celsius, ny afovoan-tany ihany koa dia miakatra hatrany amin'ny 26 degré celsius izay. Ny aty amin'ny ilany andrefa moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny, mahatratra hatrany amin'ny 34 degré ny any Analalava sy ny any Majunga any izany. Izay ny météo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.